Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 26 aprily 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 27 aprily 2024 amin'ny enina ora maraina. Entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angoty, anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny manakaiky ny tanjon'ny Bobaomby, an'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onjo 2 metatra. Tanjona hangotsatra ny Mahanoro. Hisy orana tandrifin-drahona vitsy indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Avon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Taolagnaro. An'Onjabe na Herin'ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,8 metatra. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Herin'ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjo Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana na atsimo ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Ampanihy. An'Onjabe na Herin'ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra any amin'ny tapany atsimo, hisalon-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'i Vilanandro, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Adin'ny mpanonja, nanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, iray metatra, hahatratra 1,5 metatra indraindray. Tanjo vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hihelina ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny iray metatra. Analalava, hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby. Anorana tandrifindrahona mahalana, ny eo anelanelan'i Analalava sy Nosy Be. Andrahona mitsitokotoko ny any an-kafa. Miovaova ny fisiokan'ny rivotra, ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hitoetra ho avy atsimo atsinanana kosa ny rivotra any manakaiky ny tanjon'i Bobaomby, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ranomasina. Avo ny onja, 4,3 hatramin'ny iray metatra.